Isorana anao mbola misafidy ny radio telenaka amin'izao antoandro izao omenanao avy hatrany ny lohatenim-baovao antsika. Natratsarana Arato Kelimaso sy Makamba milanja 10 kilao teto Mahajanga omaly alarobia misy ny sazy ho an'ireo tompon'antoka tamin'izany. Nanomboka omaly alarobia ny vanim-potoana ny Karemy ho an'mpino kristianina rehetra maneran-tany. Manaiky ny ala moron-dalana ireo mpivarotra eny amin'ny croisement cimetière Tanambasotema fa ny commune no manao didy jadona. Tratran'ny polisy Karanabe sy Raglady, mpangalatra gaglay sy mpivarotra entanalatra eto ataptanana ny Mahajanga. Santionan'ireo vaovao arahinao mandritry ny ty fotoany fampalalam-baovao ty ireny nomena teo ireny ka dia manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasanao ampanajana anaraka ny antsipiriam-baovao antsika hatramin'ny farany. Vaovao eo amin'ny pejy tsy fandriam-pahalemana avy hatrany no entsika isantarana ny fotoana amin'ny ty antoandro ity nisy ny vokatra hazony avy eo anivon'ny mpitandro ny filaminana ny polisy nasionaly amin'izao fotoana izao ny tao amin'ny fokontany Mahajanga be tany amin'ny faritry ny lakornisy iny nisy ny trangana tsy fandriam-pahalemana zay nisy eo indray tany antoerana mbola mitohy kosa ny fikarohana ny namany reto olona efa azo reto raha ny fampitam-baovao zay avoray eto ampelantanana amin'izao fotoana izao sitraka raha arin-jatovy no mitaritra ny andinindiny-baovao. Ireto olona roa ireto no tompon'antoka tamin'ny famakina trano na vehivavy malagasy manambady teratany vahiny teny amin'ny fokontany Mahajanga be iny amin'ny alakornisy iny ny alatsinainy faha 12 ny volana febroary tokony tamin'ny 12 atoandro teo. Raha ny fantatra dia ity lehilahy voalohany no nanatanteraka ny asa ratsy teny antoerana. Ity lehilahy faharoa kosa indray no mpandray alatra izay nahitana ireo entana nangalariny teny amin'ny trano fonenany eny Ampasika. Nisy bajaji no nentiny le mpangalatra nitonjan'le entana écran plat, ampli baffle, ordinateur portable, misy ihany koa disque dur externe sy appareil photo Canon lasa tamin'izany. Rehefa natao ny fanadiadiana teny antoerana dia nisy olona nahatsikaritra an'le bajaji nitonjan'le entana ka io no niaingana nanaovana ny famotorana. Azo moa le bajaji dia le chauffeur koa niteny avy hatrany ny toerana nitonjazany an'le entana ka raha ny fantatra dia tsy nisy olona tao amin'ity tokantrano ity nandritra ny fanaovan'izy ireo ny asa ratsiny. Mbola karohina kosa amin'izao fotoana izao ny lehilahy iray fantatra fa namany ity voalohany ity efa tafaverina avokoa ireo entana hita amin'ny sary ireo raha toa kosa ka mbola karohina amiaraka amin'ilay namany antsoina hoe Edy ny sasany amin'ireo entana alatra izany hoe nozarain'izy reto ny entana marobe. Ho atolotra ny fitsarana tsy ho ela moa izy roa lahy ireto raha toa kosa ka mbola mitohy ny fikarohana ho an'ny mpitandro filaminana eo anivon'ny polisy pirenena. Vaovao mbola tazomitsika ny pejy tsy fandriam-pahalemana tany amin'ny distrikany Ambondromamy iny mpampiasa iray no voasoloky ny mpanampy azy tao an-trano ka voasoloky tamin'ny alalan'ny volabe ity mpampiasa ity. Raha ny vaovao zay avoray eto ampelantanana amin'izao fotoana izao dia efa nametraka fitoriana izany olona izany. Aldora Kotoarlala. Vola mitentina 160 millions FMG no lasa ny mpanampy iray raha ny raha ny mpampiasa azy hanao versement ty Mahajanga izy. Nandritra ny roa taona ny efa niasany tamin'ity mpampiasa ity ary efa nisy ny fifampitokisana teo amin'ny rotonta. Ny alakamisy faha 9 volana febroary teo no navitany io asa ratsiny io. Ravaor Soa ny tena anarany fa iary kosa no afantarany rehetra azy. Misy olona koa tonga tato amin'ny commissariat central tamin'ny alatsinainy, olona izay mpivarotra avy any Ambondromamy. Nasan'ny mpanampy ny vola mitentina 160 millions FMG. Io vola io dia marihina fa vola natao ho versena aty Mahajanga. Efa roa taona moa io mpanampiny io no nanao zavatra ohatran'izao. Efa nisy zany fifampitokisana teo amin'izy sy ny patron ka nohon'izay anton'izay no izy foana no maka ny vola dia izy no verse anazy amin'ny patron eto Mahajanga izay fakany le mpampiasa azy entana. Iary moa ny fiantsonan'io mpanampy io. Hatseto moa izy dia mbola fampitadiavana
marina fa tena efa niomana tokoa izy satria efa netiny ny lambany rehetra hatramin'ny album photo ka sary ray senja tavela tany amin'ny toerana tsy ampoizina no nahafahana na seho taty aminay taty ka amin'ny alalan'io sary io no eritreretinay anampy amin'ny fitadiavana ny iary. Efa nametraka fitoriana eny anivon'ny polisy pirenena eto Mahajanga ilay mpampiasa ary efa mandeha ny fikarohana an'ny Ravaorsoa na iary amin'izao fotoana izao. Vaovao eo amin'ny sehatry ny jony kosa indray voalaza ao anatin'ny lalàna mifehy ny resaka jony eto Madagasikara fa tsy azo atao ny mampiasa an'ireo arato izay hoento manjono tsy manaraka n'izany lalàna mifehy ny tontolo ny jony izany. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana izay ikatona ny jony makamba ihany koa isika amin'izao fotoana izao. Nisy ny fidinana ifotony nataon'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny sampandraraparitry ny jono teto Mahajanga na tratrarana an'ireo fandikan-dalàna ireo na teo amin'ny arato izany na ny teo amin'ny resaka jono makamba. Fanampanazavana. Na tratra arato tsy ara-dalàna ny eto anivon'ny sampandraraparitry ny arena anaty rano sy ny jono nogiaza ny tompon'andraikitra io fitaovana hoentina manjono io amin'izao fotoana izao. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana fikatona ny ankamba isika eto Madagasikara. Anefa dia ankamba 50 kilao no tratehaky ny eto anivony ity sampandraram-panjakana iray ity. Nisy namarotra teny amin'ny tsena ny mahabibo. Nisy avy hatrany ny fandraisana andraikitra izay notanterahin'izy ireo. Dia nisy ny fidinana izay nataony tato amin'ny direction régionale androany tany amin'ny faritry ny Ampazony sy aty Santia ary dia hitanareo amin'io ny fatratrarana ireo malira reo. Malira eo amin'ny 4 no tratra tao izay mahatratra any amin'ny 400 metatra ny alavany anankiray. Dia hitanareo zany izay no hita androany raha niainga tamin'ny maraina dia ireo no tratra. Dia efa nisy ny resaka natao tamin'ny président Fokotany nampitandrina ary nanentana ihany koa ny fokon'olona any toerana hoe mba hanara-maso an'izay ka hampafantatra aty raha misy izay olona mampiasa an'izay malira zay satria izany malira zany dia manapotika ny vokatra anaty rano ray manontolo. Tsy hoe resaka trondro fotsiny fa na makamba fotsiny fa ny vokatra anaty rano ray manontolo dia potika vokatra n'io fampiasana n'io arato. Ka izay no natonga ny ministera manakana ary misy ny lalàna didiny arrêté izay manakana tsy fampiasana an'izay zavatra izay. Ankoatran'izay moa rehefa avy any dia niezaka ny safo ny asena eto Mahajanga dia natratrarana an'ireo makamba reo izay tao amin'ny mahabibo. Ary eto zany za dia mbola mampitandrina ihany fa dia sy sahatra zay manomboka zao ny anao sava ao ary sambotra zay olo mbola ho tratranay ka manao ny fivarotana na fakana makamba. Ampiarina vetrany amin'ireo olona na tratrarana n'ity ankamba ity ny lalàna velona mifehy ny resaka jony eto Madagasikara. Mitovy amin'izay ihany koa ny fampiarana ny lalàna ho an'ny olona izay natratrarana n'ity arato tsy ara-dalàna ity. Ho an'ireo tompon'ireo moa zany dia efa nisy ny fiantsoana azy ireo satria efa azo ny anarany tany amin'ny Fokotany na dia nilefa izy ireo tandroany dia mino hoe efa hisy ny fiarah-miasa amin'ny Fokotany sy raha satria ho apetraka ho an'olona ihany koa hoe ity fanaraha-maso ity dia sy ny ministera rery ihany fa ny fokon'olona anay toerana dia tompon'andraikitra amin'ny fanaraha-maso dia ho alefa ao amin'ny tompo fanaraha-maso amin'ny surveillance de pêche izy ireo mba hahafahana manao ny taratasy amin'ny fanapotehana azy ireo. Ho an'ireo makambatratra kosa moa zany dia sy maintsy ho alefa ho any amin'ireo mpitaizaka ambotona be antitra izy ireo any Masera. Nampatsiahany tompon'andraikitra fa tokony anaraka ny fenitra mifehy ny fampiasana n'ireny arato izay hoentina manjono ireny ny mpanjono tsirairay avy. Nambara ny taleparitry ny arena anaty rano sy ny jono eto Mahajanga fa mbola mitohy ny fikatona ny jono makamba eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Amin'ny faharoa ny volana martsa izao no fisokafana izany. Na eo aza izay mbola miezaka ny manara-maso ireo tsy manara-dalàna ny eto anivo ny sampandraraparitry ny arena anaty rano sy ny jono eto Boeny. Misy filazana voaray eto ampilatanana amin'izao fotoana izao vakitsika vetivety milohany anoizatsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao filazana avy eo anivon'ny CNTMAD ity vakitsika voalohany ity mitohy ny inscription sy ny réinscription ho an'ny taom-pianarana 7 sy 7 arivo 8 sy 2 arivo ho an'ny mention droit
parcours, droit privé, droit public, gestion, parcours, études financières et comptables, études économiques et de gestion, économie, parcours, économie et politique de l'environnement, économie, développement agricole, information et communication des entreprises, parcours, communication des organisations, médias, commerce et management des affaires, parcours, PME, PMI, échanges internationaux, informatique, parcours réseau et système, base de données, génie industriel, parcours, génie électrique, génie industriel et maintenance, télécommunications, parcours, génie des radiocommunications, génie des réseaux et transmission. Ny regroupement dia tao amin'ny volana martsa 2024 ny fanampanazavana raisina ao amin'ny centre régional de téléenseignement Mahajanga be akaiky ny discothèque Ravinal, apprendre et réussir en toute liberté. Vakitsika ndray ny manaraka fisaorana lehibe no atolotra ho anareo rehetra zay navita nanampy sy nanotrona anay ary nampionona anay ihany koa nandritry ny fotoana zay nahasahany ava-malalanay Théodore Mamlalao. Tsy voavalinay tokoa ny fanampina sy ny fanotrona anareo zay vitanareo taminay nandritry ny razana tao ambohitra ka hatramin'ny toerana nandevenana azy tany amin'ny fasandrazany any Ambohitry Manjaka any Antananarivo. Lay Andriamanitra manakare-pahasoavana ny hitay anareo isan'ny tokantrano hoy ny vady aman-janaky ndra tompokolahy Théodore Mamlalao sy ny fianakaviana manontolo. Ny fikambanam-behivavy Valomaritra Mahajanga ka BOTM fiantsona ny vehivavy rehetra. Antsoina ny vehivavy rehetra eto Mahajanga fa ataotsika miavaka ny Valomaritra amin'ny ity taona 2024 ity. Koa ho fanokafana ny Valomaritra dia anao diabe miafara amin'ny Zumba amin'ny Sabotsy fa 17 ny volana Febroary 2024 miainga eo amin'ny Jardin Kela ka miafara eny amin'ny Gymnase Couvert. Hetsika lehibe ity zay tariny vadiny ministra maro miaraka amin'ireo vadiny mpitondra rehetra eto Mahajanga. Samy tonga jiaby fa miaraka anao Zumba sika ka amin'ny enora maraina ny fotoana eny amin'ny Jardin Kela. Hisy ny sakafo maraina omenantsika rehetra zay tonga ao amin'ny gymnase. Tsisy koa raha karaha fanokafana Valomaritra izao. Tongava jiaby natao teto Mahajanga ny 12 ny volana Febroary 2024. Vaovao eo amin'ny lafiny fanabeazana sy ny resaka fampianarana no entintsika nohizana ny fotoana amin'ny ity antoandro ity miteraka resabe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa misy ny olona zay manamboatra ny reny diplôme osoka ireny. Wilirano Menjanary no hitondra fanazavana fanampiny mikasika izay raha izay. Miparitaka amin'ny tambazotra Facebook ny fanaovana ny diplôme baccalauréat santoka amin'izao fotoana izao. Mitentina telo hoe tsy ariary no sandany angatan'izy ireo amin'ny olona izay mila izay diplôme izay. Efa maro no olona voasambotra amin'ny fanaovana io diplôme santoka io ho antsika teto Madagasikara ary mbola karohana amin'izao fotoana izao ireo olona izay ho raisina ho mpitsokombakomba. Nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo iny verina indray ny fiparitahany ny fanaovana ny diplôme santoka eny amin'ny tambazotra Facebook. Ava azy moa ministera taloha fa miteny izay ny zavatra santoka zany dia amasantoka zay dia mampigihatra zany ianao raha ohatra manao zavatra santoka satria azadiny fa ny diplôme baccalauréat ny diplôme voalohany aty amin'ny ambaratonga ambony. Mazava ho azy zany rehefa afaka ny baccalauréat ny ankizy dia listy ny afaky ny baccalauréat rehetra isaparitany zany dia any amin'ny université isaparitany misy azy. Ka rehefa hakany diplôme izy dia any amin'ny université isaparitany zay soniavin'ny président ny université. Manana nefa ny lista rehetra koa zany ny ato ministère mazava ho azy ministère foibe zay maro dia maro nga mahitatsika makao rehefa ohatra dia hitady asa ny ankizy rehefa ohatra dia hiditra
eny amin'ny université publique eny fa nany privé amin'izao fotoana zao a dia tsy maintsy hamarinina le diplôme manabaka zay vao mandray azy mazava ho azy saripady io diplôme manabaka io tsy manao ambany zavatra ny zaza ny ministère fa efa misy base de données ao analana ny iza na ianareo io zany a andeha ho any amin'ny hoe ndeha hitady asa ka hanamarina ny diplôme dia tsy maintsy jerena raha ny zava-misy efa tsy ny diplôme ny baccalauréat irery ihany no anaovan'olona santoka amin'izao fotoana izao hatramin'ny diplôme master 1 sy master 2 efa nisy ny fandraisana fanapahan-kevitra niraisin'ny ministera ny fampianarana ambony amin'ny famongorana ireo olona minia manao ny diplôme masantoka io. Eo amin'ny lafiny finoana kosa indray dia ankalazainy amin'ny voalohan'ny volana april izao ny fetin'ny Paska. Mialohan'ny atongavany zay fetin'ny Paska zay anefa dia tsy maintsy misy ny fanatanterahana ny carême efapolo andro mialohan'ny dirana amin'izany fetin'ny Paska izany ho an'ireo kristiana zay manatanteraka an'izany carême izany dia misy ny fombafomba atao sy ny fihetsika atao ao anatin'ny fanomboana n'izany carême izany tafiditra ao anatin'izany ny alarobiny lavenina indrindra fa ho an'ny mpino katolika apostolika romanina dia nisy ny hetsika zay nitanterahina omaly ho an'ireo paroasy rehetra zay nisy teto Mahajanga Alidora-Kotorlala no mamentina amintsika ny zava-nisy teo anivon'ireo fiangonana katolika apostolika romanina. Tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny carême ny mpino kristianina rehetra maneran-tany nanomboka ny andro ny alarobia fa 14 volana febroary teo. Ny fanosorana lavenina no nisantarany izany ho an'ny mpino kristianina katolika rehetra maneran-tany. Araka ny fampianaran'ny fiangonana, fotoana natao ibebana, ialana amin'ny fahazaran-dratry ary fanaovana asa soa ny vanim-potoana ny carême. Para manao fiantrana ianao, aoka ny tananao avia tsy alala zay atao amin'ny havanana, mba hiafina ny fiantrana ataonao ary ny irainao zay mahita ny miafina no amaly soa no anao. Ny kristianina zay vonona no carême ka miosy lalavelona manomboka ny mary fa raha kristianina mpanala baraka zero bala ka manomboka zao zany raha havanay tsy mila mpanala baraka no mandritra ny carême fa avelao vita ny carême zay no mpanala baraka ka mpanala baraka rehefa manaraka tsy lay mahitinareo zany ka tsy afaka mifanosorana lalavelona avoaka zava tsara zay resaka izay mba hapiera hoe Jésus katolika manao carême azao dia tsy azo lefolefo ny satana Jésus amin'ny persona misy onginy ary raha manao asa soa ianao dia zao atao voaka tsy miperapera mankitina ihany fa tsy lasa ihany dia vita fa amen'Andriamanitra vary soa sesehena ianao fa raha mivavaka ianao dia zao atao tsy tanolona loatra zany tsy misehoseho dia zay rehetra vary zay rehetra loatra zao ary ihany mahainio olona koa mahainio dia tsy misehoseho loatra izy fa natoro Jesosy ny procédure io mba rahatsika mba hampamonaka tsara dia zavatra ataotsika ary amparana hoe raha manao asa mivatikana verakely amin'ny voana rehefa manao hoe aza miandro manakarena zay no manao asa mpiantrana fa zany asa soa zany na dia lesoe naromana-pianarana mihitsy atao tsara efa kareny manao zay. Efapolo andro mialohan'ny Paska ny carême, Paska izay andro nitsanganana ny Jesoa Kristy tamin'ny maty, ny voalohan'ny volana aprily izao. Mbola misy ny vaovao hafa avy eo anivon'ny sampandrara ny arena anaty rano sy ny jono eto Madagasikara. Anatanteraka etsika goavana eto Mahajanga ny avy eo anivon'ny ministera ny harena anaty rano sy ny jono amin'ity faraparany volana oktobra ity sy amin'iny fiandohany volana martsa 20 sy 20 iny betsaka ny fandaharam-potoana zay efa mivoaka amin'izao fotoana izao mikasika an'izay lanonam-be atao eto Mahajanga izay. Toy izao ny resadresaka zay ny fanaovana tamin'ny talem-paritry ny arena anaty rano sy ny jono eto Boeny zay mandray an'ity lanonana ity. Ilazana sika rehetrarehetra eto Mahajanga
fa misy lanonana goavana zay iseo amsika eto Mahajanga ny voalohan'ny volana mars dia ny fanokafana ny fanjonona makamba eto Madagasikara zay eto Mahajanga no anaovana azy. Am'zany lanonana zany dia miara ny ministera ny Arena anaty rano sy ny zono sy zareo ao amin'ny fikambanan'ny mpanjono makamba na ny GPSM ary eo ihany koa ireo mpanangom-bokatra sy ireo mpanjono eto Madagasikara. Ka io dia lanonana miavaka manana maizy azy tokoa satria misy ny fandaharam-potoana zay atao ka voalohany am'zany dia ny fisian'ny carnaval amin'io maraina ny voalohany volana mars io mitohy amin'ny fanokafana ny porte ouverte eo amin'ny hôtel de ville ahitantsika eto Mahajanga hoe inona zany asan'zany ministera zany ministera ny rato sy ny zono zany inona ny asan'ireo orinasa mpitrandraka zany makamba zany inona ny asan'ireo fédération mpanjono inona ny asan'ireo mpanjono ho hitasika eo amin'ny hôtel de ville zay zavatra zay. Ary ny akoatran'izay dia tsara ihany koa ny manentana sika rehetrarehetra Mahajanga amina lanona lehibe azy fa misy ny fampisehoana zay atao amin'ny village touristique ny tolakandro zay ahitasika eto Mahajanga ny tarika Stéphanie, ny tarika Michael na Wawa Junior, ny tarika ny Tana groupe zay avy any Tana ary ahitasika ihany koa ny Jangarata zay hitasika malaza am'izao fotoana zao. Aorian'io fampisehoana io dia hita ihany koa sika ny défilé ataon'ireo sambo mpanjono rehetrarehetra zay andeha amin'io voalohan'ny volana marsa io. Ary aorian'izay dia isy ny balafomanga zay ataosika mampiavaka an'io resaka fisokafany zono eto Mahajanga io zay efa nataosika tamin'ny herintaona ary amin'ity taona ty dia mbola ho ataosika ihany koa izy io eo amin'ny village touristique. Ary ny mamarana an'izany lanona be zany dia anytanana sika rehetra ihany koa ny alipandizana zay ao atao amin'ny la promenade. Ka eto zahay solotena rehetrarehetra avy amin'ny ministera ao ny ao amin'ny direction ny CDAPHM, ao ny avy amin'ny CDA, ao ny avy amin'ny surveillance de pêche ary ao ihany koa ny solotena ny orinasa mpanjono makamba na ny GPSM. Zay no zava-dehibe eto Mahajanga amin'io voalohan'ny volana marsa io ka dia manatena ary manentana sika rehetrarehetra ho tonga hiatrika an'izany lanonana goavana eto Mahajanga izany. Averina antsika hovakina ireto filazana ireto fisaorana lehibe no atolotra ho anareo rehetra tsy misy anavahana tsy misy hosoritana izay atonga niara-ny ombon'alahelo tamin'ny nalasa ny ava malalanay Théodore Mamlalao. Tsy voavalinay tokoa ny fomba mampanao zay vitanareo nandritry ny razana teo ambohitra ka hatrany amin'ny toerana nandevenana azy tany amin'ny fasandrazany ambohitry manjaka Antananarivo. Lay Andriamanitra manakarepahasoavana ne hitahy anareo isan-tokatrano. Hoy ny vady aman-janaky ny tompoko lahy Théodore Mamlalao sy ny fianakaviana rehetra. CNT MAD mitohy ny inscription sy ny réinscription ho an'ny taom-pianarana 7 ho an'ny mention droit, parcours, droit privé, droit public, gestion, parcours, études financières et comptables, études économiques et de gestion, économie, parcours, économie et politique de l'environnement, économie et développement agricole, information et communication des entreprises, parcours, communication des organisations médias, commerce et management des affaires, parcours PME, PMI, échanges internationaux, informatique, parcours réseau et système base de données, génie industriel, parcours génie électrique, génie industriel et maintenance, télécommunication, parcours génie des radiocommunications, génie des réseaux et transmission,
ny regroupement rehetra dia atao amin'ny volana martsa amin'ny ity taona 2024 ity ny fanampanazavana dia raisinao amin'ny centre régional de téléenseignement Mahajanga be akaiky ny discothèque Ravinal apprendre et réussir en toute liberté. Fiantsona ny fikambanam-behivavy rehetra antsona ny vehivavy eto Mahajanga fa ataontsika miavaka ny fankalazana ny valomartsa amin'ny taona 2024 ity koa ho fanokafana ny valomartsa dia anao dia be miafara amin'ny zomba ny sabotsy 17 febroary 2024 miainga eo amin'ny jardin kelaka miafara eo amin'ny gymnase couvert hetsika lehibe ity izay tari ny vadiny ministra maro miaraka amin'ireo vadiny mpitondra rehetra eto Mahajanga samy tonga jiaby fa iaraka anao zomba isika ka amin'ny enora maraina ny fotoana eny amin'ny jardin kela hisy ny sakafo maraina omenantsika rehetra izay tonga ao amin'ny gymnase couvert tsisy koa raha karaha ty fanokafana ny valomartsa izao tongava jiaby natao teto Mahajanga ny 12 ny volana febroary 2024 lafim-baovao hafa tanteraka eny amin'ny fokontany Antany Malandy sy Ambohimandamina iny manaiky ny fandaminana izay apetraky ny avy ao anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ireo mpivarotra izay nesorina eny amin'ny croisement cimetière fa saingy ny fiovaovan'ny fanapakevitra raisina sy ny teny aveoka ny avy ao anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga amin'ireto mpivarotra ireto no mampisy ny disadisa eo amin'ny andaniny sy ny ankila ny araky ity fanazavana izay omeny mpivarotra ity teo amin'ny fandraisam-peo ny Wilira ny Menjanary. Manaiky ny ala tsy varotra eny amin'ny sisin-dalana ireo mpivarotra eny amin'ny croisement cimetière raha mazava tsara ny lamina izay napetraky ny commune Ambonivohitra Mahajanga amin'ny fanamboarana ny bazary izay amindrana ireto mpivarotra ireto. Tamin'ny fivoriana voalohany nilaza ny commune Ambonivohitra Mahajanga fa tsy afaka mivarotra eny amin'ny sisin-dalana ireo mpivarotra ireo ary tsy afaka ihany koa mivarotra ao anatiny lakoron'olona. Androany anefa nanambara ny solotena avy ao amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga fa azo atao indray ny mivarotra ao anatiny fefin'olona mandra-pahavitany ilay bazary amindrana ireo mpivarotra ireo. Ny zava-misy anefa efa tsy afaka manokatra ny lakorony intsony ireo olona tompon'ny fefy ireo noho ny fampitandremana ataon'ny commune amin'ny tsy ahafahany ireo mpivarotra mitsofoka ao anatiny io fefin'olona io. Kare azavatsara fa mamijerevana ianareo fa za manao hoe mijery fotsiny vory amin'io amin'ny arabe tsy fidina amin'ny ange vory amin'ny arabe io tianay ny vata anatiny io mba jereo ange io toerana anaovanareo anay io ao mandehanao amin'ny enina sasany ianao mora tantonao makao maro ny zavatra mandalo amin'izy io ao ka rehefa hanalana eto ianareo ataovy tsara alohany ao fa za vonona zahay hoe madinika re de leo kitsana amin'ny tongotra andreo de maty any mandehanao amin'ny enina sasany ianao moa ijerevanao ny ao Androany lakamisy 15 ny volana febroary 2024 no nanaovana ny fivoriana faharoa izay niarahany lehibe ny fokontany Antany Malandy, lehibe ny fokontany Tanambasotema sy ny lehibe ny fokontany Ambomandamina nijery ny marimaritra iraisany mikasika ity raharaha ity. Zay aloha magnajanareo commune ekenay fandaminana fa ataotsika fandaminana maharitra à long terme be le nanaovantsika azy fa tsy anao fandaminana tandrametaka oui rositsika tole olo anao ino ary andeheza mangataka ny anamboarana ilay bazary ho manara-penitra ireo mpivarotra mba hahafahan'izy ireo mitovy zo amin'ny mpivarotra rehetra eto ataptananany Mahajanga. Zay sy malaina mihiditra faras mba mangataka koa zay bazary idirana io zany mba bazary manara-penitra ohatrany mahabiby satria toerana ohatrany anaovana bazary ny mahabiby i bazarinay Soteman'olona mivily rafa manato anay aty Sotema nefa bazarinay sy manjarinjary mba mangataka koa zay mba bazary manara-penitra koa bazarinay de miditra zay de ara-dalàna sy mandalo. Vaovao avy eny anivon'ny fokontany abattoir Marvato omaly tolakandro dia namory ireo tompotrano rehetra misy ao anatin'ity fokontany abattoir Marvato ity teny amin'ny bureau ny fokontany
ny komity pokotany zay notari ny lehibe ny zany abattoir Marovato izany fivorina zay anandiniana manokana ny zavamisy iainan'ireo mponina ao anatiny zany fokotany izany no notanterahina tamin'ity omaly ity nambarany lehibe ny fokotany ao an-toerana moa fa dia samy tompona ndraikitra ao anatiny toerana io avokoa ny vahoaka tsirairay avy ka izay indrindra no nandraisana n'izao fanapahan-kevitra izao nisy ny zavatra tapaka zay notanterahina omaly araky ity fanadedina zay tanterahiny Aldora Kotoarlala ity teboka telo lehibe no ny fandiniany ireo komity pokotany sy ny tompotrano rehetra ao amin'ny fokotany Marovato abattoir nandritra ny fivirina natao tamin'ny fokotany ny tolakandro ny alarobia fa 14 ny volana febroary teo mitondra ny fanazavana fanampiny ny sefo pokotany zavatra nidinina tamin'ny momban'ny zay resaka antenina teo zavatra anankitelo voalohany fandripalemana faharoa fahadiovana tanàna fahatelo fanazavana eto amin'ny fokotany abattoir Marovato zay zany le zavatra nidinina ary voavaly somatsara ary namahanolana ny reo mponina eto alabattoir indrindrandrindra reo tompotrano namahaolana fa momba ny éclairage dia anao cotisation isan'ny tokantrano anaverina jiro eram-poto eto alabattoir momba ny fahadiovana tapaka fa samby mandray anjara isaka ny 3 volana anadio ny tanàna amin'ny abattoir samy tompona ndraikitra ny rehetra ao amin'ny fokotany fa indrindra ireo tompotrano ka izay no antony ny antsona azy ireo tamin'ity fivirina ity nanao table rond zahay mba andinika fomba fipetrany fokotany satria tompona ndraikitra ro tompotrano tsy rairay avy amin'ny tanànandreo ty kanefany raha fa avela fotsiny reo tsy andray anjara dia tahaka ny sasapona foana ny tanàna nefa ny tinay ho lasa lavitra ny tanàna abattoir ty ka zay zany nahatonga ny navory reo tompotrano antenaina ny azona vahaolana sy fahombiazana ao amin'ny fokotany eo amin'ny fanantenterana ireo teboka telo lehibe ny resana nandritra ity fivirina ity vaovao eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray hatramin'ny dirantsika tao anatin'izay vanim-potoam-pahavaratra izay dia efa misedra olana ny ao amin'ny Mahajamba indrindra fa ny lalana makany amin'iny tanàna ny Mahajamba iny amin'izao fotoana izao misy fiantraikany ihany koa amin'ny tsenan'ireo mpitatitra izany fa ratsy ny lalana izany raha ny fanadidina zay natao ny mpanao gazety teny antoerana sitraka rarin-jatofo anio alakamisy fa 12 ny volana febroary no anatanteraka fidinana ifotony ijeriny lalana ao Mahajamba ny solotenan'ireo mpamily ao amin'ity zotra ity efa ho 2 volana izao raha ny vaovao azo teny anivony ny zotra regionaly no nahato ny zotra miazo any Mahajamba noho ny faratsiany lalana mandritra izao vaninandro ny fahavaratra izao bilanay eto coopérative mandraikitra Mahajamba zao dia mbola tsy mandeha reo mizory satria ny lalana ratsy nanomboka tamin'ny ofiny nanomboka misasasasaka mois de décembre iny rehefa komasy fa tsy dia mandeha amin'le fatapahany lalana zany faratsiany lalana dia atraizany farany eo ambalavelo ny farany dia ohatrira saran-dalana 100 000 raha ny fanazavana azo dia sarety no mitondra ireo olona miazo any Mahajamba miala eo Bekobay manao antsoavo ireo mpampiasa io lalana io fa isa-taona dia toy izao hatrany no iainan'izy ireo eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray resabe ny mikasika n'ity Ligue des Champions ity amin'izao fotoana izao raha eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra no jerena omenatsika ho anao zay tsy naharaka ny famotinana ny lalao ny vokatra sy ny fandaram-potoana ihany koa ho an'izay Ligue des Champions izay miaraka amin'ny Willy Menjanary isa telo no ray no nandresen'ny Real Madrid ny Paris Saint-Germain tamin'ny lalao mandroso ho an'ny lalao ampahavalon-dalana teo amin'ny Champions League ho an'ny tampilalaovana 7-7 tao amin'ny tanàna ny Real Madrid tao Santiago Bernabeu no nanaovana ity lalao mandroso ity ho an'ny fizaram-potoana voalohany ny fanesy ny fanafiana ho an'ny rotonta tamin'ny 7 minitra ny lalaovana no natafiditra baolina voalohany ny Parisian tamin'ny alalan'ny irakiraka ampovoany Rabiot
And then a leap from Areola and catching the ball, pretty routine. Cavani let it go. Neymar, it's back to Rabiot! Paris Saint-Germain. Nifanesi ny fanafiana aveo nanao fadisoana ny vodilaharan'ny Parisian tamin'ny alalan'ny Kroos izay irakiraky ny ampovoany Real Madrid. Nahazo penalité ny Madrilène tamin'ny fotoana io ka nitongotra ankaviany Cristiano Ronaldo no nandaka ny baolina tamin'ny 5 minitra ny lalaovany. Mazava ho azy ny motsan'ny Cristiano Ronaldo ny arato ny mpiandro tsatokazo ny Parisian. Is that a penalty? It's Kroos who goes down on the spot and scores from the spot. Real Madrid 1, Paris Saint-Germain 1. Io isaran'ora io no nisarany rotonta tamin'ny fizaram-potoana voalohany. Tamin'ny fizaram-potoana faharoa kosa nanjakan'ny Parisian ny lalao. Nifanesy ny fanafiana nataony Neymar sy Mbappé nefa tsy nahita masona rato izy ireo. Tamin'ny 7 minitra ny lalaovany no natafiditra baolina faharoa ho an'ny Real Madrid ny vodilaharana ankavia ho an'ny Madrilène dia ny M12 izany izay fantatry ny maro amin'ny Marcelo. Marcelo, it is 3! Out of the reach of Areola. Tamin'ny 7 minitra ny lalaovany no natafiditra baolina faharoa inga CR7 tamin'ny alalany Lualin. Nifanesy ny fanafiany nanao ny aintso zavatra i Neymar sy Mbappé ary ireo irakiraky ny ampovoany ny Parisian nefa tsy nambinina izy ireo. Tamin'ny 4 minitra ny lalaovany no nafeno ny isa ho 3-0 teny amin'ny soletra be baolina izay nampidiry ny Marcelo. Izay aloha ny vokatra ho an'ny fiaonany Real Madrid sy ny Paris Saint-Germain. Fa ny lalao ampavalon-dalana hafa kosa izay niona ny Liverpool sy ny FC Porto. Niondrika tamin'ny isa mavesatra de mavesatra ny mpampiatrano FC Porto tamin'ny isa 18. Tamin'ny 4 minitra ny lalaovany no nampiditra baolina voalohany Sadio Mané izay avy ato Afrika ity lehilahy ity. I Mohamed Salah izay nahazo ny Ballon d'Or afrikanina farany teo iny no natafiditra baolina faharoa ho an'ny Liverpool tamin'ny 30 minitra ny lalaovany. Mbola i Sadio Mané ihany no natafiditra baolina fahatelo ho an'ny Liverpool tamin'ny 15 minitra ny lalaovany. Nitoy ihany ny fanafiana ho an'ny rotonta ka tamin'ny 17 minitra ny lalaovany no natafiditra baolina ny larana fahasivy ho an'ny Liverpool. Mbola misy ihany koa ny lalao miverina ho an'ny rotonta ho an'ity lalao ampavalon-dalana eo amin'ny Champions League tontolo ny baolina kitra division voalohany ity. Iona kosa i Chelsea sy FC Barcelone amin'ny herinandro ho avy izao. Fiantsona ny vehivavy rehetra, antsona ny vehivavy rehetra eto Mahajanga fa ataontsika miavaka ny fankalazana ny 8 martsa amin'ny taona 2024 ity koa ho fanokafana izany 8 martsa izany dia anao diabe miafara amin'ny Zumba isika amin'ny sabotsy 17 febroary 2024 miainga avy eo amin'ny jardin kela ka miafara amin'ny gymnase couvert. Etsika lehibe ity izay tariny vadin'ny ministra maro miaraka amin'ireo vadin'ny mpitondra rehetra eto Mahajanga. Samia tonga jiaby fa iaraka anao Zumba atsika amin'io amin'ny anora maraina ny fotoana eny amin'ny jardin kela. Izy sakafo maraina omenantsika rehetra izay tonga ao amin'ny gymnase couvert. Tsisy koa raha karaty fanokafana ny 8 martsa 2024 tonga ava jiaby natao teto Mahajanga ny 12 ny volana febroary taona 2024 manosony eto ambany moa dia ny filohan'ny KBUTM eto Mahajanga. CNT MAD mitoy ny inscription sy ny réinscription ho an'ny taom-pianarana 17 2024 eo amin'ny mention droit, parcours, droit privé, droit public, gestion, parcours, études financières et comptables, études économiques et de gestion, économie, parcours, économie et politique de l'environnement, économie, développement agricole, information et communication des entreprises, parcours, communication des organisations, médias, commerce et management des affaires, parcours PME, PMI, échanges internationaux, informatique, parcours réseau et système, base de données, génie industriel, parcours, génie électrique, génie industriel,
et maintenance, télécommunication, parcours, génie de radiocommunication, génie de réseau et transmission. Ny regroupement dia atao amin'ny volana martsa 2024 ny fanampanazavana dia raisina ao amin'ny centre régional de téléenseignement Mahajanga be akaiky ny discothèque Ravinal. Apprendre et réussir en toute liberté. Fisaorana lehibe no atolotra ho anareo rehetra tsy misy anavana, tsy misy soritana zay tonga niara-ny ombona alahelo taminay tamin'ny fahalasany ava malalanay Théodore Mamlalao. Tsy ho voavalinay tokoa ny fomba mampanao zay vitanareo nandritry ny razana teo ambohitra ka hatrany amin'ny toerana nandevenana azy tany amin'ny fasandrazany ambohitra manjaka Antananarivo. Ilay Andriamanitra manakare-pahasoavana ne itahy anareo isan-tokantrano hoy ny vady amanjanaky ny ratobokolay Théodore Mamlalao sy ny fianakaviana rehetra. Mifarana ny vaovao eto amin'ny radio telenakay tamin'ity androany ity soarana tsika rehetra zay nanaraka izany fotoana izany hatramin'ny farany mankasitraka ihany koa reo aniamana mpiaramiasa zay nanampy tamin'ny fanolorana izany antsipriam-baovao teo izany. Sampana fampahalalam-baovao manome fotoananao amin'ny 7 ora alina indray ao anatin'ny vaovao amin'ny teny paritra. Veloma tompoko.